Avy ndraiky misoratra za tsy regninao zany taloha. Oui, tsy rien, bébé, ça va, chérie ko? Mafana andro izy. Ah, mafana fika. Zay. Ah, ngo mazana le io ka problème nareo manambady igny e. Io tsy manambady zegny, anao tena ny tiako. Tianao zany. Io tsy zao mampalanao tsara be ty. Tiako izy tia. Ah, za ko matraky lehilahy ty za zegny. Saika laza to. Ino mandregny le fisikaran'nakahy ty. Tsy haiko loatra raha atao zegny. Ya, afaka. Mba manao marina zany. Mais za mba ngoma. Andro mafana be ty misopa ty. Ça va? Ke karakory? Satria mafana téléphone rehetra. Ok. Bebe, ah, ravoravo za hitanao io. Ah, mety isakanao. Ah, zalahy eto e bebe ah. Ah, ty raha tegna isaorako émission ny entana tsy vita. Za koa nidangana hoe nalaky fo be igny mahazo vadiko. Ah, isaorana zalahy. Anao ka vita tena tsara no Apa io raha maravoravo za zo ke. Za koa maravoravo lavo tsy adoso lunette vadiko. Ah, adoso, adoso, adoso. Ah, isaorako zaka. Bravo. Koa tsy zay antsana avy taty. Ouh, isaorako izay, tegna isaorako. Koa nisy escalier nanao tampeky izy niany. Izy io mandeha nongano ty vadiko. Izy ambony ariky. Ia. Ah, tsisy fisaorana ah, azafady tsy manakora misy areko mbana reo e. Mas anao maso. Ah, za iza agnambo ato za. Zanahary ko nisaorako fa tsy anao e. Azovy ba olo. Olo andeha mangatsiaka zo. Ambany aiza Areko misy. misy ambany. C'est quoi travail? Quoi? Olo andeha mangianao so. Nareo tsisy olo raiky olo andeha mahita. Anao zegny sady anao. Amanjy ambany kobano. Anao.